Mbs Radio manolotra ho anao. Zaza nangalarina. Nosoratan'i Ranja Hermaya na Herinarindra Eric. Hovelomin'i Papa Pojouana, Belorme, Njaka Randria. Miaraka amin'i Aina, Saholy ary Tolotry ny Avo. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Laka Ranie. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Taba-pirohana. Mba asiana fanamarihana kely izao andro anio izao fa tafitan'ny onja izay nosedrainao ianao ry Manitra nandritra an'izay 20 taona nifohanao rivotra teto izay a! Fa nisy fiovana nahoana moa ny fiainako nandritra ny fihodinana 20 taona no Tsy mihatra ianao milaza ry dadavelo hoe tafita aho. Ny fanamiako no misolo vao sa onjan-drano taiza ho aiza teto amin'ity vohitra ity no misy an'izany epitako izany e? Tsy mbola ho takatrao izany fa ndeha ampio safira ao amin'ny fanomanana ny fety e! Aza mbola miady varotra ny takalo tsy ho efa nosarana e! Eny ary e! Safira a! Safira ô! Aiza ho aiza akia ndry izany a! Aty ihany aho e! Ah! Azafady akia fa izay aho vao taitra a! Oh! Tena nalentiky ratorimaso sy lalina tany anivon-kibony mihitsy koa aho angamba ka tsy nalohany raha tsy efa ho diva ho vaky mihitsy ny masoandro. Raha tsy dada velon'ny kotaba tao amin'ny efitro vao maraina no niteny hoe andrinao anio fa 20 taona tafita hanonja ianao, tsy taitra akory ange izaho e! Asa akia hoe midika inona ilay za feno 20 taona no nivolosam-bola hanaovana tsiaro manokana tahaka izao mihitsy e! Humm! Dia asa tokoa kiko. Fa reto aloha ny ataon-dry fa reto efa nataoko mantsy. Marina raha napetsika ny volomasony akory no nilazako izany fa toa ny lohany foana no naraika ny havia sy havanana. Tahaka ny mizana fandanjana. Ah! Miresaka aman-kazo fotsiny eto aho fa aleo ny raharaha no atao izay hanafainganana azy. Raha ny vavan'io avy no hisokatra dia ny vato aman-kazo no miteny alohany. Hum, halako izao. Misy tsikombakomba iraisan'i Safira amin'i Dadavelo izao. Maninona no samy tsy afaka manome valim-panontaniana ho ahy izy ireo e? Hum? Eny e, tsy maintsy hoe efa voafetra ny vavan'i Safira hatramin'ny ankeo. Izaho moa nalentiky ny torimaso ka tsy nanatri-maso izay resany. Mahita alaolana atao amiko foan ikalamanitra io. Ny olona efa tamin'ny angiran-dratsy teto nanao raharaha foana. Azo tokoa ve moa ny fety ka tsy hihanta be kala e? Aleo aloha mody alaiko fanahy kely e! Ô ry kala a! Ahoana akia? Rehefa madiva ho tapitra ireto nataoko ireto dia mba handeha hiala vizana kely amin'izay aho aloha fa ireny atondro ireny ny sisa. Fa ireo vorona be efa voatetiko ireo mba anjaran-dry kosa ny manisy afo hanamasahana azy. Tena sahala amin'ny vesaram-bato firy kilao akia ny vozoko niondrika foana teto hatramin'ny vao mangiran-dratsiko. Andry akia ry Safira a! Dia tsy mba ampindry ve izany efa mety tsy ho haiko akory ange no misahana an'ireto irery e! Mba mianatra akia ry Manitra a! Tsy misy zavatra hay hatrany am-bohoka fa finiavana no mahatafita. Aza dia zatra minono foana sahala amin'ny zaza ka tsy mieritreritra izay hitady fa tamatolorana foana eo. Hitako mototra be kala fa ny teniko koa nanampina ny taona avy hatrany. Ko raha tsy hoe mpiasan-driaka hanaiky hamery ny aiko nefa dia tsisy na dia kely ho tambiny azoko akory ary. Diso ihany koa dada nanao an'izao fety izao. Fa aleo koa eo fa iny aho lasa e. Eh! Safira a! Safira hoa! Lasa izy marina. Shh! Vita koa ty e! Efa osa sy boboka ny tenako ka tiako raha mba hifanara-tsaina izy mirahavavy mialoha ny handovan'izy ireo ny harena avelako. Eh! Tsapako gagagaga sy lany fanahy kely ihany aloha Manitra amin'izao fety izao e! Tsy mbola nanao fety na tsingery tsy ary loatra manko hatramin'izay saingy anio dia mba tiako marihina satria efa feno ny fepetra ankehitriny. Ndry! Fa maninona ry Safira no navelanao rery hisahana raharaha maro Manitra nefa hanamaivana ny Torah no nanentanako azy hanampy anao any? Miangatra ve ianao ry dada no mbola ampiantenao izy? Nefa mba jereo ny fifohazako efa hatramin'ny firy teto. Ka tsy izany kosa anie anaka satria mbola niarahantsika nahita kosa ange ny tsy fahatomombanana loatra ara-pahasalamana hatrizay e! Tena tsy ekeko ry dada izany a! Olona matanjaka be mirijarija iny ko marary ahoana? Mety tsy te hanompo antsika kosa izy dia satriny aza misy an'izany ialana olana. Tsy misy an'izany kosa re fa amboary mihitsy ny sainao a! Fa maninona koa ary no miantsona be takizao Safira androany? Kanefa anie hatramin'izay tsy nisy olana teo aminy sy Manitra. Hafahafa izao fa mila fepetra hentitra haingana sao dia ho vaky morona ka tsy misy azo antenaina intsony a! Ny mety dia arahako any mihitsy aloha iny sao hamoa tsapony eto. Ô ry Safira a! Andraso aloha e! Fa inona moa no nampiritina anao an'ilay resaka teo e? Aza resahana aloha ary dada fa aleo ny fiainako mba hilamina anio a! Safira a! Mila miresaka aminao aho. Tsy mety izao misafoaka amin'ny tsy misy dikany izao. Hesy! Ohatra e! Tsy fantatro loatra hoe inona no nampiova an'i Safira vetivety teo. Rehefa ny raho-mainty no manakona ny masoandro, aloka no mandimby ny hazavana amin'ny tany. Fa raha ny alahelo no hisisika handrakotra ny fon'ny olona, tarehi-maizina rakotra tomany no hita ao aminy. He, tahak'izany Safira, maizin'endrika ka na ny eritreriny koa aza manjombona miaraka aminy. Loza marina. Hitako tarihan'ny eritreriny ho any an-dakiry Dadavelona ny fihetsik'i Safira. Tazako nifanipa-kevitra. Ee, efa ho rafitra ady mihitsy izy mianaka fa tsy nahitany tsikilo mangina. Safira rahateo koa be vava vao mba mahasehatra ny resakako. Arosoy ny sakafo ry Manitra raha efa vonona a! Efa vita ity fa avia ary nareo e! Ndao ry Safira a! Eny ary e! Samia mifaly sy mihinana ary e! Odry! Fa nga dia ratsy nahandro be mihitsy ny sakafo? Sa misy tsy azoazonao no toa malaindainty ianao ry Manitra? Inona koa fa tsy fidongina tsotra izao? Fa dada ve vaovao amin'io e? Aleo tsy hiteny fa mandefitra fotsiny. Hum, raha Safira indray no valiana amin'izany, hisy sarimihetsika mitranga eto. Fa toa very fanahy hoa ianao ry Manitra mibanjina an'ireto kintana aman'alina miravaka eny an-danitra. Oay! Manaitra koa Dadavelo marina! Mba tiako fotsiny re ny firentiny sy ny filahany toa miantso ny fanahiko hianoka sy hankafy ny hatsarany ah! Hitako mihitsy hoe vehivavy te hianoka anaty fahanginana ianao ry Manitra. Sitrakao ny tabataba satria teraka tao anaty fahatsarana ianao ka. An? Tsy azoko ny tianao holazaina amin'izany ry Dadavelo a! He, tamana loatra eto ianao ka adinonao fa mila maka aina ianao sao sasatra loatra an! Hum, te hanova resaka Dadavelo. Nefa efa tsinjoko ny vavany hanao ny tantara. Aleo mody hodiana fanina aloha. Aa! Mikaroka eto aho andry ô, eny amin'ireo kintana mpanazava ny alina ireo ny ahitako ireo maizina mbola tsy hitako e! Hikaroka ny matroka anatin'ny manjopiaka ve ianao? Sao dia tsy eto no tokony hibanjina azy fa any an-kafa kosa e! Eh! Mitsirira tokoa ny mazava mba hanafaka ny haizina manembana ny fiainako tiako hiendaka amiko. Tsy sitrako intsony ny mbola hitafiako azy fa efa ampy ny fotoana maro nisalorako azy izay e! Ah, andeha hiditra aloha fa efa manomboka mamirifiry izany alina izany ka! Mandehana ary e! Efa hiditra hatory koa aho mantsy io ka! Sao mandry ianao? Eny ary e, ianao koa toraka izany e! Mba tafafoha maraina ve ry Manitra? Oadray! Fa angaha kosa moa ki dia heverin-dry ho tanana zatra any tsotra ka tsy ho afaka hiarina izay ndry naka mba tsy nafahako taloha? Ela ny ela zany fa nisy sokatra naharesy soavaliko. Fa amin-dry izany sokatra ny fahitan-dry ahy? Sao dia entin'ny fankahalana diso lalana ndry akia ka ny rano hitondra soa an-dry avy no heverina hitondra safo-drano ah! Mangina koa ndry fa aza mivava be an-dry io ny atao aty amiko eo ah! Sao dia heverin-dry hoe misy faly amin-dry koa ary eto? Matoky izaho miteny dia misy antony ah! Rahavaviko niray kibo tamiko ve no tsy faly ny amiko tsy alahelo ny foko e! Fa, fa misy inona vao maraina e? Marina tsy ny tafiky ny lanitra avy izay no taitra nandre izao tabataba vao maraina izao. Inona moa fa tsy ny zana-baratra tinaizanao no nirefotra tato e! He, aza dia miteniteny foana fa zana-baratra ahoana moa ny rahavavinao e! Hita fa za no marina ko! Misy resaka tsy maintsy mila fanitsiana ny amin'i Safira sy Manitra. Misy rindrina aloka mitady hivoahan'ny marina fa tsy fantatro mazava loatra ny kanotabenandoaka azy. Mila misikim-ponitra ho amin'ny tsy hahalalan'izy mirahavavy izay tanjona efa napetrako aho fa efa mby akitrokely sahady ity ny rano ka mila mailo. Tsy maintsy miainga maraina vao mangiran-dratsy aho sao tsy hahatratra an'i Neny Mada ao an-tranony. Mila miresaka aminy mihitsy aho dieny izao sao efa tatajaitra ity tantara ity vao hikoropaka sy hiantso vonjy ka tsy hety intsony. Tsy tokony hisy hahita ny ialako eto izy mirahavavy fa vao mangiran-dratsy aho dia miala eto. Izay no aleo atao e. Fa inona koa ary izany resaka izany? Mbola fankahalana ihany ve sa misy marina ny lazain'i Safira e? Ataoko laomonina eto mihitsy io kalamanitra io. Izay zana-baratra io avy no hiseho mpanjakazaka eto. Aleo fa ataoko leo ahy io e! Halako io mahazo laky eto. Hum! Iny tany manantona iny mihitsy kala. Aleo anie kidaladala amiko io e. Toa dinidinihan-dry ambony ambany be ity za fa ahoana? Inona koa moa no mahasarika ny masoko amin'ity eo e? Aza be safary vao maraina akory ity a! Za ange tsy te hila vaniny amin-dry izany fa ndry no toa tsy azoko vao mba mahita sy hiresaka amiko dia aviavy be foana e! Fa mila vaniny ahoana e? Iza no lazain-dry fa mila vaniny? Ka tsy haiko hoe inona izao no mampiakatra afo an-dry eo? Dry fa iza indray? Sa za mampiakatra ny tenako? Fa inona anefa no nataoko tsy zakan-dry e? Ka tsy tiako fotsiny ndry fa tsisy hoe maninona e! Tsy tiako dia ampy izay. Anjay ki! Rahavavin-dry ve ki dia hiavonana sy hankahalaina? Tsy misy te ho rahavavin-dry izany eo fa aoka hazava a! Satria? Oay! Ry toa mitady hiakatra afo! Ohatray le ty e! Ataovy fa henon'i Dada velona indray izao ka hahatezitra azy vao maraina. Tsy raharahako ry kala zara fa velona ity a! Ahenao kely safidio ihany ny vava avoaka fa tsy te hila ady amin-dry a! Aza mba atao izay hampandevy ny rano tsy tokony hangotraka ato amiko sao dia may any eo ndry. Mitady hiakatra koa ity sady mila hivadika liona vao tezitra akia fa hum! Aleo aloha toniana sao dia ahitan-doza eto. Sao ka hoe taminy tokoa dada mantsy f'efa hiarina ao izy izay. Ah! Aleo aho hiala fa manafintohana ahy miresaka amin-dry aza. Izay koa ny fahendrena e! Tonga eto amin'ny Neny Mada ihany aho. Inoako fa tsy lasa nivoaka izy fa mbola hotrandrako eto ihany ka. Ody ry Neny Mada a! Aiza ô? Ao ihany ve ianao e? Ato e! Fa iza izao e? He, i Dadavelo ihany re ity e! Ah, Dadavelo! Ka mandrosoa ary ianao e! Ee, io, za ty ka! E, dia tsy mbola niova raha oharina tamin'ny 20 taona lasa ny zavatra talaky ny masoko eto an! Fa ny hoe zava-nanaitra ahy fotsiny aloha dia Neny Mada nihantitra sy fotsy volo. Humm, io ny seza dia mahazoa toerana ianao. Ka hanao inona vao maraina aty amiko moa ty ianao e? Eh, hipetraka aloha, hono hoa e. Tadidinao tsara ve aloha za ry Neny Mada? Tadidiko ihany fa Tsy miova mihitsy ianao ko. Hitako anie ianao gagagaga maka jery ambony ambany ahy e. Aoka, aoka fa tadidiko tsara Safira e. Ary ahoana tokoa izy any? Hum, salama tsara ka. Asa aloha raha mbola mandalo aty aminao aty foana izy tato ho ato. Momba azy indrindra mantsy no nivoiko maraina aty aminao e. Ie, toa vao hainga kely no nandalo teto ny anao ko. Sao dia mba misy mipika ry Neny Mada ny resatsika izay efa natao tsiambaratelo? Toa mahara-javatra mantsy e! Sanatria ra Neny Mada ny tsy ahatanany namerana ny vavany. Fa ahoana fotsiny ary e! Dia mahagaga mantsy fa raha ny firesany amin'ny Manitra ao ka mila hanakaiky ny marina ny resaka ataony e! Fa inona anefa no lazainy e? He! Ka lazainy zana-baratra anie Manitra e! Izany ve hono tsy tokony hahataitra? Odry! Tsy hitako izay tena manakaiky ny marina amin'io lazainy io ange e! Zana-baratra ahoana moa fa zaza. Aa! Aza mahasahisahy miteny aloha sao hisy handre ny resatsika eto a! Ny tiako holazaina dia hoe aleo mailo fa mitady ho fohy ny atody misy ny marina izao. Eny e! Tsy mbola nisy na ny kely aza ny marina naborako raha izay no mampanahy anao. Eny ary e! Raha izay moa no izy dia andeha hiverina aho. Sady sao gaga ao izy roa hoe naka aiza maraina koa. Eny e! Raha misy manahirana aza misalasala fa eto foana Neny Mada e! Eny ary fa dia veloma ianao e! Dia mandra-peona e! Ndao ary za tsy izy e! Ngamba tonga dia hanitsy lalana aho fa tsy hanaraka ny teo intsony fa efa mazava sahady ny andro ka sao ho tazana be ny fahatongavako. He! Misy azy izy roa vavy eo izay. Ary lasa aiza vao maraina ary dada velona tsy ao an'efitrano misy azy ao. Ny sakafo ireto efa vonona. Ah, izay koa. Ary dada velona tsy ao an'efitrano. Ary taiza vao maraina ianao ry dada velona no nrakofana velona no nrakofana azy tahaka. Eh, mba rivotra kely re e! Izany? Tsinjonao ihany ity volo fotsy mariky ny fahanterana ity e! Ilaina ny mifoha-drivotra kely maraina raha te ho tomady e! Ka mandroso ary ianao dia mahazoa fitoerana f'efa ela ange vonona tato ny sakafontsika e! Hay! Nahalaky nahamasaka kosa a! Nifoha maraina re izahay roa e! Ha! Efa mba mahay mifanaraka tsara ve aloha izany nareo e? Za ange tsy mamboly olana amin'i Safira akory fa izy no hafahafa amiko e! Fa lasa aiza tokoa aloha izy no ianao irery no misahirana mandahatra an'ireto sakafo ireto e? Teo ihany izy ka! Nikarakara niaraka teo izahay roa fa nisy nalehany tampoka angamba izy teo. Tsy tandroko akory ange ny nialany teo e! Hay! Aleo ary izy antsoiko fa alamino ny latabatra fisakafoana e! Eh! Ah, misy resaka lehibe ambaranao ry Manitra satria sao ho tara ny hahalalanao izay tena marina momba ny eto izao. Tsy tiako anefa ny resatsika hisy hanelingelina ka ny mety a dia mihataka kely mihitsy. Ka rahampitso ny fotoana fa tsy izao akory a! Ampiomana anao mialoha fotsiny aho fa aza atao fantatr'i Safira anefa izany fa za no milaza izay fomba hialantsika teto. Fa inona loatra izany resaka izany no tsy azo atao izao ry Dadavelo a! Mandrasa fa rahampitso no hanazava aminao ny tantara rehetra e! Eny ary e! Ka amin'ny firy anefa izany? Efa mihilan'andro, izany hoe amin'ny iray ora tolakandro any mihitsy isika no miainga. Ary fa maninona anefa raha toa ka atao an'io fa mbola tsy dila mihilan'andro anie tsika izao e! Sa. Aa! Avelao re amin'io fotoana rahampitso io fa ny anio tsinona efa napetrako hiomananao e! Makà aina tsara! Lalandavitra rahateo no alehantsika rahampitso a! Eny ary e! Ka inona no mety tsara homanina amin'izany ka? Ah, manomana sakafo maivana dia mitondrà koa rano fisotro sao mangetaheta any isika a! Eny ary re ry Dadavelo a! Mba inona loatra ary izany no hanokanana fotoana mihitsy e? Sady amin'izay tsy atao fantatr'i Safira. Sa. Mila vahana faran'ny haingana izao olana mampisy disadisa amin-janako sy Mandry izao fa efa manaka-dranjo ny rano hitana. Tsy maintsy hiresaka aminy aho rahampitso satria tsy azo atao tara mihoatra ny herinandro ny fandraisana ny fanapahan-kevitra ny amin'ny fikarakarana ny lova. Niresaka tamin'ny mpedidy momba ny fandraketana lova tsy misy olana fa izy roa lasa mifandindra lava ireto no tsara alamina dieny izao. Ny hitako ho hevitra tsara sady mahomby mba tsy hampitsimoka olana vaovao dia misintaka kely eto aloha za sy Manitra rahampitso maraina miresaka. Izy manko izao no mbola zaza vao eto, hitako ho malok'endrika be Manitra vao notantarako hoe hisy resaka ataoko. Humm. Gaga ve sa matahotra e? Toa maka toa tsy saziko akory ity izy ka. Tonga tsika ity ka samia maka toerana tsika mianaka. Eny oa. Eny ary e. Ka ento ny tafanao ry Dadavelo a. Eny ary. Ianao moa ity efa lehibe ary matotra tsara ka ataoko f'efa sahaza izao resaka izao. Aza ahodikodina moa ny resaka ry Dadavelo fa tonga dia mba tsory a! Mitaintaina be aho. Eny ary e! Zao no izy. Ie. Mpianadahin'ny loaka kibo iray izaho sy Ramialy reninao. Tsy nisy afa-tsy roa ihany ireo nateraky ny raibe sy renibe niteraka anay mianadahy. Izy ireo dia nivelona teto amin'ny vohitra misy antsika io. Noho ny loza nahazo ny ray sy reny niteraka anao nefa izay main'ny afo tsy fanta-piaviana irery tao an-trano dia za no lasa nitaiza sy nanolokolo anao. Zany an! Hitanao an! Io vohitra tazanao eo amin'ny misy antsika io an! Lova tsika navelan'i dadabe sy bebenao avokoa ireo. Hum. Ah, nozarainy roa mitovy mazava tsara izany. Ka ianao moa no hany zanak'i Ramialy mivady, dia ianao no handova ny ampahany eto. Ah. Hay ve ka izany ny tantara marina hatrizay? Zao izany vao tena fantatro. Toa nisy maloka tsy dia nazava tamiko mantsy. Ka izao no fotoana mety efa voasoratra hanambarana an'izany aminao koa. Toa efa enjehin-dRamaria sahady aho izany fa tsara aloha tsika raha misakafo dia mety eo indray izay tohiny avy eo e. Ekeko hoe noresahana tamiko momba ny lova tokony ho anjarako eto. Fa ny tena mbola tsy mazava tanteraka amiko dia ny fototr'izany afo izany, izay namoizan'ireo ray sy reniko ny ainy sarobidy tao an-trano tsy nisy ala-nenina akory. Humm. Tsy afa-po amin'ny fampitena fo fotsiny hoe may forehitra dada sy neny. Ary nahoana moa no tsy may tao koa aho tamin'ny andro nisian'ny loza fa velon'aina tahaka izao e? Inona indray ilay andrefesan'ny tony lanitra io fa tsy matory f'efa alina anie izao e! Mba manaitra fahatany koa ndry ka! Ndana mandry ndry fa eto no hakako rotsirotsy hanafaka ny roroa tsy haiko e! Rehefa tonga ve ny torimasoko tsy hiditra ihany aho e! Sao mba hatory hitsangana eto ary ny hiafaran'ny tony? Ataovy anie e! Manana ny efitranonao anie ianao ka inona ny andrasana ny olona mbola tsy tapa-kevitra e! Inona akia ny hidirako fa mba miteny ilay olona. Onda ndray safo rakitra ny resako ka ilaiko an-dry e! Hay! Mahay an'izany ka mitady raharaha aty amiko. Hum, iny fa ny ritina tsy nahateny intsony. Dadavelo a! Mba handeha hivoaka haka rivotra kely izany io mba hanala izany soritsoritsaiko izany ka. Dry, fa tsy salama angaha ianao no dia mila mivoaka lavitra e? Ah, tsy dia hoe izany loatra fa feno be izany lohako izany hoa ka tsara mivoaka eto mihitsy aho aloha. Hay, ndao ary ianao fa za ve moa hitazona anao? Fa aza dia tia mandeha lavitra loatra anefa a! Ety amin'ny manodidididina ety ihany aho fa tsy lavitra ka! Mino aho fa tsy ela any ianao a! Ee. Aza dia manatoandro be sao sahirana rery eto Safira a! Tsy ela akory ka! Lasa aloha. Eny ary e! Eto amin'ity vato ity ihany tombon-tsaina. Sady malomaloka no madio ny rivotra eto ka ankafiziko. Ndry! Mahalasa saina ahy ny mibanjina ny hakanton'ny voary manodidina ahy. Tsara tsy misy kianina ny asan'ilay Nahary. Tony dia tony ny rivotra. Malefaka ny hafanana ary ny tsiotsioka-mborokely tonga dia mandrotsirotsy ny saiko. Ary manao inona rery aty anaty ala aty ho'a ny zanak'i Ramialy e? Aa! Fa, fa iza ianao? Ary taiza no nahalalanao an-dreniko kanefa ianao toa olona mbola tsy fantatro akory? Mbola zaza mitantanana ianao no efa fantatro e! Aa! Satria mantsy e, zanaky ny olona tsongon'olom-bolo ry Ramialy reninao teto amin'ity vohitra ity. Tena tsy tadidinao ve ny endriko? Humm! Dera re a! Dera! Dera? Dera iza? An? Tsy mbola renao mihitsy ve izany anarana izany? Aa! Azafady fa tena tsy fantatro mihitsy ianao. Miala tsiny. A! Andraso aloha e! Andraso aloha. Andeha hitsangana ho aiza ary ianao e? Fa mahasorena anao angaha ny mba hitafantsika miaraka eto? Eh, tsy olon-dratsy ary Manitra a! Ka iza ary ianao e? Ianao aza toa miseho mahalala be mihitsy, nefa momba anao na izay anaranao Dera aza tsy mbola ren'ny sofiko akory. Ah, mitonia aloha ndry fa inona ary mampisafoaka an-dry amin'izany e? Eh, ialako tsiny raha tampoka tamin-dry ny niaviako teto fa ndry moa toa variana be ka. Angamba mety nanaitra izato fahatongavako matoa tsinjoko natsipin'izany hatairana izany ilay tovovavy reniko nieritreritra lalina. Eh! Ka iza hoa ianao? Farito tsara amiko ilay hoe Dera e! Iza dia avy aiza dia ho aiza? Toa dia masiaka e! Mpiara-miririhy fony kely tsika. Zany? Aa, za angamba valo taona no dimy taona ndry. Kay! Raha tsy dia hoe maika ange ndry dia atoroko ny kianja filalaovana tamin'ny fahazaza e! Ndry moa tsy dia nandalo taty aminay intsony ko. Fa maninona tokoa ary Manitra no toa nanadino anay ka lasa nanao fadiny any aminay e? Hay moa! Aa, maika izany io, tsy afaka ho any amin'izany. Fa aiza indray no misy an'i Lity aloha e? Any ambany atsimo-nakarana ka! Hum. Io fa gagagaga ity Dera milaza azy ho namako fahiny. Hum. Nanaitra ny saiko kosa aloha dia ilay fanontaniany tamiko hoe maninona no tsy nandalo sy hoe fa aiza indray no misy ny hipetrahako. Fa inona anefa no mbola mistery miafina amin'ny fiainako no misy foana ny tsy ampoiziko e? Toa lasa eritreritra tampoka teo ianao ry Manitra a! Aleo aho hody ry Dera a! Hay, eny ary e! Veloma ndry dia amin'ny manaraka indray e! Ary nankaiza indray ary za tavela teo? Ah, kay ty tamin'ity kosa ko. Hariva ary etsy e! Eh, efa nampoizinay ihany hoe hariva ianao matoa tsy tonga mazava ko. Ka nisy olona nila vonjy maika fa marary mafy any ka zany no tsy nahateto ahy e. Ary ianao angaha efa ela no tafaverina teto ry Manitra? Eh, samy tsy tazako nareo mianaka. Kay moa Safira tao ihany fa tafatory fa ianao no tsy tazako mihitsy. Fa haiko hoe tsy maintsy nisy dia any ho any nivonjenao e. Ie! Ary aiza tokoa i Safira e? Ao an'efitranony ao ihany e. Aa! Mbola matory ve? Ee! Toa tsy mba manampy anao fa. Safira ve hahagaga anao e? Eny e! Fa na izany aza, aleo aloha jereko any mihitsy ka! Efa saika vitako avokoa nge ny raharaha tato fa aza mitady azy akory ianao e! Ka tsy mety izao fa andraso mihitsy aloha e! Eny ary e! Ianao ve moa azoko hosakanana amin'izany? Efa tsy ela aho e! Ah, tonga eto indray aho. Tony dia tony izany andro izany. Manitra. Oay! I Dera moa? Ie, Dera ihany ity re fa inona ity mahataitaitra anao ity e? Hum, ary efa fombanao mihitsy ity manaitra olona ity an! Azafady re ry Manitra a! Enao kosa ange variana loatra e! Tsia! Mahasosotra be. Azafady ary e! Fa manao inona eto aloha ndry izany e? Ah, mba maka rivotra etsy aho e! Izany ve? Hum. Dia mba mahazo mipetraka eto koa ve aloha sa. Hum. Tsy maninona raha namako eto ianao e! Hay, misaotra. Aleo aloha tony tsara ihany sao mba hamaly ny olana be mibosesika ato an-tsaiko ity Dera ity. Raha ny fijeriko an'i Manitra dia toa vahiny tsy mahalala n'inon'inona amin'ny tena fiainany. Toa verivery saina sy hafahafa izany izy rehefa iresahako. Aa, te hanambara azy zavatra betsaka fa toa tsapako matahotra sy mailomailo izany izy. Asa na tena tsy tadidiny tokoa ve ny fahazazanay e? Izao dia hitako velon-tsaina izy vao namaly ny fangatahako rehefa niara-niara hipetraka aminy eto aho. Dinihany tsara sy nataony tombana ambony ambany aho. Ah, misaotra ry Manitra a! Tena tiako loatra ilay miara-mitafatafa aminao. Izany a! Fa hono hoa, inona anefa no mahaliana anao hitady izay misy ahy foana e? Azoko mba fantarina ve? Ee, te hiserasera aminao bebe kokoa aho ry Manitra a! Satria. Satria te hanampy anao. Izany a! Ah, tsapako ange koa ry Manitra fa mila olona akaiky hizarana adin-tsaina ianao io na tsy hiteny aza e! Hay! Eny e, raha tena olona mahatoky tokoa ianao ry Dera dia vonona aho hilaza izany adin-tsaiko izany aminao aho. Ambarao fa olona itokisana aho ry Manitra a! Sady raha alahelo sy adin-tsaina tsy ho ambara namana izany ange zakan'ny tompony mitondra azy e! Izany a! Mihaino anao ary aho e! Dia izay ny tantara fantatro ry Dera. Andraso aloha ry Manitra a! Ahoana? Fa angaha tsy tsaroanao hoe nanana harena be sy lova be ireo ray sy reninao nomeny anao izay any zanany? Eny e! Ka io lehilahy antitra milaza ho anadahin-dry Neny io no nilaza tamiko fa nanana lova tokoa aho. Ary isasahako aminy izany satria io olona io sy Neny ihany no nozaraina lova avy amin-dry dadabenay sy bebeanay. Ary io vohitra be itoerako amin'izao io hono io lova navelany io. Eh! Tena voafahan-dalitry ndry ry Manitra raha izany a! Tsy azoko. Izay ange no ilazako aminao hoe maizina pototry ny jiro e! Mila mazava ahitanao izay tena marina ianao ankehitriny. Fa ahoana ry Dera a? Havana akaiky aminay ve izany ianao no mahalala ny fiainako ka? Izao no izy ry Manitra a! Eh! Efa vonona ny hanampy anao ny amin'ny zava-drehetra aho fa mialohan'izany nefa dia mba misy fanontaniana apetrako aminao. Eny ary e! Vonona hanome valiny fanontanianao aho. Ah, tsy mbola izao ilay fotoana ilazako na havanareo aho na tsia fa ny zava-dehibe aloha dia ny hahalalanao ny marina tsy fantatrao. Izany? Mbola ho fantatrao ihany ny amiko. Eny ary e! Manaiky aho. Ah, Manitra, iza ilay anaran'izany olona ipetrahanao izany? I Dadavelo. Manambavy tokana tahaka ahy izy. Safira no anarany. Iza tsara? I Dadavelo? Eny hoa! Dadavelo, izay ny anarany. Ary Safira hoa ny zanany. Fa misy inona no taitra be sy tafatsangana ianao? I Levelo ve? I Velo maditra nozonin'ny rainy tamin'izany satria nanao ota fady nanetsi-boninahitra teto an-tanàna? Ary an-taonany no tsy hita satria niala lavitra ny tanàna taty aoriana. Sao dia mba mandainga amiko kosa ary ianao e! Manitra, zany ny marina. Ary ny tena mampalahelo be nanohana ny foko teo dia andry fahafantaranao fa io io levelo io nge no. Maninona ka? Tohizo fa ilaozanao mandinika be ihany efa miandry izay tohiny aho. I levelo tokoa na i dadavelo lazainao io no naningotra ny ain'ireo ray aman-dreninao. Ah! Namono an'i dada sy neny hoe? Tsy marina izany. Haintrano no nahafaty azy fa tsy izany velively e! Hitanao izany e! Tsy mahalala manontolo amin'izay marina niseho tokoa ndry. Novainy izany mba hanariany diso hanova zavatra amin'ny fahalalanao an'izay tena izy. Antray. Tsy nampoiziko. Tena tsy nampoiziko e! I Dada very ve? Manitra, ok izay akia, ok izay. Ty aloha misy rano nentiko e. Ty. Dia ao fafako ny ranomasonao fa lasa simba teo ilay endrikao malandilandy be iny. Ao sotroy ty re, ao. Aa, dia mitonia tsara aloha ndry fa lava ange ny tantara e! Eny ary e! Ah, tsy misy tandroka ny ratsy e! Minoa izay ambarako ianao ry Manitra a! Dia inona anefa ny tombontsoa nanao vonomoka an-draiko ary mbola nanaisotra ny ain'i Neny koa ka? Misy tanjona eo ry Manitra a! Tsy tongatonga ho azy io ka! Alefaso lavitra ny sain-dry e! Fa hono hoa, fantatrao ve ireo lovabe navelan-draibe sy renibeko ho ahy ireo? Tsy efa fantatry-ndry nga moa? Aa. Aa, toa ndry ihany manko no nilaza tamiko teo fa manana lova amin'ny vohitra misy an'ilay tanàna itoeran-dry io ndry. Nolazainy tokoa saingy. Saingy ahoana e? Tsy fantatro mazava re izay tena anjarako a! Lazainy fa misasaka amin'io lova io aho dia izay ihany no fantatro. Hum! Tandremo fa fandrika izany ry Manitra a! Araka ny fantatro mantsy a, tsy nahazo anjara lova na dia tamin'ny kely aza io levelo anadahin-dreninao io satria efa nozonin'ny rainy mafy ary efa nolazaiko anao teo fa nandositra izy ka tsy hita hoe taiza na taiza. Maninona? Izany no izy. Ary teo koa no nampiahiahy ny rehetra fa io levelo io ihany no bibidia efa nivadika nahavita namono ny ray aman-dreninao. Nisy ny porofo nahitana ny marina fa nihaodihaody teny izy tamin'ny fotoana nahafaty azy ireo. Hum. Tohizo ihany io fitantaranao fa ohatran'ny mahaliana be ahy ity toe-javatra ity an! Mbola tsy tapitra ange ny fitantarako fa aza taitaitra aloha ndry e. Eny ary e. Rehefa nilentika tany ary tsy nipoitra intsony levelo dia noheveriny efa sahala amin'ny maty ka Nony natao ny famariparitana izay ho mpandova dia ndry ihany no afaka ho mpandimby an'ireo anaran-dray sy ireo harem-be ireo, na trano. na vola, na ireo tany rehetra nisy teo amin'ny tanindrazana, na izay ankafa voalaza tao anatin'ny fandovana aza. Izany an! Ny dadatoanao rahateo nitaiza anao nanomboka teo satria efa azo boboka moa ireo bebeanao sy dadabeanao e! Roa taona nahalasana an'ilay nahitanao masoandro anefa dia niala ny tanàna. Tsy nampandre akory io dadatoanao io ka tany dia tsy hita intsony mandrak'ity ny androany. Saika tsy nino aho nahita anao indray andro iny satria toa nofy ratsiko no tao an-tsaiko. Dia izay angamba ny azoko amintinana azy e! Izy. Hay ve ka zany le tena tantarako e? Mahonena e! Indrisy fa tediavin'ity tena atao sorona sy amidy kay fiainako. Dia inona izany no tokony atao amin'izany ka? Ny azoko antoka dia mbola novonoin'io levelo io koa ny dadatoanao ka nentiny taty an-dakira aty ianao amin'izay tsisy mahita. Tena inoako izany ry Manitra a! Ilazao ny manam-pahefana dia ataovy ny fitoriana fa aza matoritory amin'izao ianao a! Ee, misaotra ry Dera a! Mahita mangirana aho ankehitriny. Noho ianao izany e! Irosoko tokoa ny dingana voalohany. Hono ary Dadavelo. Mba aiza tokoa izany ilay trano vato misy ny raiko sy ny reniko e? Mbola tsy niresahana mihitsy ange izany hatramin'izay kanefa mba tiako ho hita satria ireny tokoa no mba nahitako hazavana e! Ny fasan'ny ray aman-dreny niteraka anao? Ie! Tsy dia haiko loatra anaka. Aa! Nahoana moa no tsy tokony ho fantatrao kanefa ianao no nandray an-tanana ny amiko? Sa tsy tokony niarahanao tamin'ireo fianakaviana ve ny nitaizanao ahy taty? Tsy azoko anaka ny. Ny inona no tsy azonao e? Tsy tokony ho izaho ve no gaga? Fa inona aloha no nahataitra ny nifohazan'ny sainao tamin'izany e? Nefa hatramin'izay. Nefa hatramin'izay natory fa tsy nindratra tamin'izany akory ve? Izany no tianao tenenina? Tsy mahateny ianao an! Eh, efa nifoha tamin'ny torimaso tokoa aho e! Ka. Ka inona e? Efa fantatro ireo marina nafeninao tamiko, na tsy hilaza aza ianao. Nangina aho hatrizay satria mbola niotrika ny marina fa efa fohy izy ankehitriny an! Ouf! Tsy misy sako saina intsony e! Ka aviavy be ianao ka lasa tsy misy andarako anie e! Shh, ela izany e! Lazao fotsiny ny marina hoe aiza misy ny ray sy reniko dia ampy izay. Efa nolazaiko taminao ange anaka fa nirehitra ny trano ka kila tsisy azo natao azy na nitandahatra namono afo aza ny rehetra e! Hum! Dia mbola tsy hilaza amiko ny tena marina foana ianao? Efa fantatro avokoa nge ny marina fa ny vavanao milaza amiko no ilaiko e! Ka inona ary ny marina raha hadisoanao ny tantara mba efa nambarako anao izany? Hum! Aiza no milevina ny raiko sy ny reniko? Avalio fotsiny izany fanontaniako izany dia ampy izay e! Raha mbola hiziriziry hanafina ny marina amiko ianao dia ialako tsiny ny tohin'izay tsy ho ampoizinao a! Iza loatra ary no nandetika zava-tsy misy tsy azo antoka tao an-dohanao e? Hamaly fotsiny ianao sa tsy hamaly dia vita e! Manitra a! Tsy manana marina hambara ankoatra ny efa nolazaiko anao aho. Hum! Hay izany ny teninao farany? Eny ary. Ary omano ny saina fa raha izany no izy dia asehoko ny maha za ahy ianao. Fa inona ity lazainao no dia sahy maniratsira tahaka izao ianao e? Novonoinao ireo ray aman-dreniko ka tokony fantatrao izany e! Ahoana mihitsy moa no tsy ahalalanao ny nisy azy? Sa lanin'ny alika ny fatiny rehefa tapitra neny? Tena tsy, tsy azoko ny lazainao Manitra. Namono azy ireo ahoana moa aho e? Inona no tsy azonao e? Hum. Izaho no tokony tsy hahazo ny antony nandringananao azy. Tsy namono ny rainao sy ny reninao ary Manitra a! Fero ihany ny vava avoakanao sao ahitanao loza a! Mpts. Hay mbola hiziriziry ihany fa tsy haiko moramora ianao io a! Eny ary. Hum. Miandrasa ny vokany ary. Tezitra aho io matoa masiaka aminao ka ialako tsiny amin'izay mety ho tohin'ity raharaha ity a! Fa hanao inona ianao e? Ho hitanao fa mahandrasa e! Raha mahalala matahotra ny tohiny ianao tokony hitsotra. Hay! Ampirato ary izay entinao fa vatolampy afaka mifanatrika aminao koa ny eto. Andramo raha te hahita fahafatesana ianao. Kay! Amin'izay koa ianao a, afaka ny hifanatrika amin'ny fanahiny. Andeha ary miomàna fa tsy misy anjara lovanao ny eto fa mpisandoka ianao e! Tena sahy mihitsy kalakely ity izany a! Dia maninona? Efa mihantsy ady amiko mihitsy koa izany ianao a! Tsy mbola izao ny fotoana fa za maika e! E e e e! Ho aiza? Tsy misy mivoaka eto. Ô Safira a! Avia ianao aty fa tonga ny fotoana ilaina ny marina. Fa misy inona e? Efa henoko ihany ny tabatabanareo tato. Saingy fananiko mihitsy ny nihainohaino tao ambadika. Haingana ianao ry Safira a! Ampio aho fa mitady an'ita kevika ratsy ity ka atao izay tsy hivoahana eto. Hay! He! Tsy misy mivoaka eto ry kala an! Inona re no ataoko e? Tena lasa tafiditra anivony ato. Mila mandresy ny tanjona fa raha hanaiky hilavo hanangana ny saina fotsy aloha dia tsy hisy e. Miala tsiny aho ry Safira raha voatery hanao an'izao fa efa nitambatra moa nareo. Iny Safira, maninona no avelanao hitsoaka fotsiny fa tsy enjehina na sakanana e? Ka fetsy be ry kalako, efa mibahanako fa natosiny aho. Ah, jereo, jereo sembeno tsara ny tanàna fa lasa a! Fa ho aiza indray ianao e? Dia za irery kosa ve izany no avelanao eto ry dada? E, aza saro-tahotra fa izy moa haninona anao e! Zay e, lasa aho e! Lozan'ireto ny mpandritra eto fa ny lalako lasa ihany. Tehiriziko mafy ity fa any aloha any aho vao haka aina. Feno fanantenana sahady aho na dia tsy mbola tafavoaka ny ady aza. Rehefa tafatsoaka tao aloha dia mba efa fiandohan'ny fandresena izay e. Eh eh, Manitra! Ary hazakazaka ho aiza Manitra? Maninona no manao vivery aina sahala amin'io e? Oay, feo an'i Dera izany. Manitra! Dera! Fa misy inona hoa no toa mihazakazaka mamono tena mihitsy ianao ity? Ampio ahy ry Dera a! Ampio ahy! Eny e, vonona hanampy anao nge aho e, fa tantarao aloha no nitranga. Fantatro mantsy fa nisy zava-dehibe mitranga aminao any. Matoa koa niridana be ohatran'ny liona ohatr'izao ianao, dia ao raha. Misy manenjika ahy ry Dera a! Ka saotra hatreto fa aleo mihitsy any amin'izay miafokafona any no miresaka ka. Tena tsisy zavatra mazava amiko ny tianao lazaina fa tantarao ary fitino araka izay azo atao ny resaka sao raisim-potsiny eto tsika e! Eny ary e! Aa, dia ahoana izany ny ataonao? Feno loatra ny foko ry Dera a! Manome tsiny ahy ve ianao? Ka hadisoanao mihitsy io nefa efa lasa moa. Fa izay fomba hafa sy paika vaovao izao no ndeha ho tadiavina miaraka e! Efa namolavola mialoha ny tetika rehetra aho ka! Hay e! Tantarao ary hoe hono izany? Ento any amin'ilay toeranay taloha aho izao dia izao ry Dera a! Eny an-dalana isika afaka miresaka. Andao ary ko! Ataoko fa fotoana mety tokoa izao. Fa ny mahagaga ahy anie ry Dera dia ny fahitako anao ety foana e! Nahoana nihaona tamiko ianao androany? Ary isaky ny mihaona aminao dia ety. Aa, mbola hazava aminao izany rehetra rehetra izany fa mahareta ary manitra a! Mety hanampy betsaka ahy ny tsy fanafenanao ny marina amiko ry Dera a! Eny ary e! Miasa ety aho ary tiako ny milaza aminao fa efa liana ianao matoa manontany foana momba ahy. Ary toa tsy tohizanao akory ny teninao fa ilaozanao mandinika tsara indray ka! Za ry Manitra no lehibe an'ny tanàna eto a! Andraso kely asehoko anao. Ty. Ty amiko ty ny karatra manamarina an'izany. Oay! Azafady tompoko! Akaiko ny manan-kaja be enao ty fa tsy fantatro. Aa, tsy asiana olana izany ka! Afa-po? Eny tompoko, misaotra. Aa, ary ataovy toy ny mahazatra ohatran'ireny ihany ny fifandraisana amiko fa aza atao hampiova inona akory izany e! Ka sao tsy mety ka! Aa, tena tsia dia tsia a! Vao mainka aza tiako ny tsy hafahafahanao amiko. Eny ary e! Fa azao tokoa ry Manitra a! Ee. Inona no tsy maintsy ilanao any hitondrana anao any amin'io tanànanareo taloha io? Hanao fitarainana satria raha ny fitantaranao azy ireny dia inoako fa tsy manana ireo taratasim-pandovana amin'ny fananana navela ho azy any akory io Dadavelo io. Ary tena marani-tsaina tokoa ianao an! Aiza koa? Kanefa na izany ara mila malina koa ianao satria fetsy ny ratsy, indrindra ny olona ohatran'ireny. Hum! Raha fetsy izy, ato tokoa ny aty e! Tsy maintsy fitaiko ity satria efa natomboka. Mirary soa sy mankahery be anao aho amin'ny herin-tsainao. Tsy maintsy vitanao io e! Misaotra tompoko. Izay indray ilay tompoko. Azafady ary e! Tsy mety zatra koa aho ko. Misaotra ry Dera a! Tsy misy isaorana ry Manitra. Ka tonga ary ity tsika e! Hitanao? Ireo rehetra taza-masontsika ireo hatrery ambony ery a, ka tonga ery ambany ery dia taninareo. Ary itsy tanàna miavaka kely itsy kosa no nisy anareo taloha. Ry miloko manga tanora ry ve izany trano asehonao ahy izany? Io indrindra. Tao ireo ray sy reninao no nitoetra nitaiza sy nanabe anao. Ary tanana io ary azo madiodio mihitsy. Ny tany kosa izay nasehoko ireo indray an, ireo indray no lova tamin'ireo navelan'ny raibenao teto. Andraso ange asehoko anao e. Hitanao itsy? Itsy trano lehibe indrindra mitafo tanimanga itsy. Aiza hoe? Io. Ah, hitako io ka. Io ny trano nilafihan'ny raibe sy renibe anao teto. Zany an! Ary tanàna tena nahasarika mihitsy taty taloha raha izao. Saingy holy vao nihaino ireo mpitoetra tety e! Eeh. Tena nidadasika sy nivelatra tokoa ireo tany lovanay raha izao nasehon'i Dera izao tokoa ny manontolony an! Tena tsy lainga ny fitantarany hoe olona nanana ny harena ary nalaza izahay taloha. Nefa mahagaga ny toe-tsain'olona te sompatra. Ary hono hoa azafady? Aha, hoe ahoana? Mba aiza ho aiza amin'ireny tanàna tazantsika ireny izany ilay nitoeran-dry Dadavelo sy Safira ka? Hay, Dadavelo? Ee. Avy eto fa ratsy somary mijoro amin'ny avo eto an, mety tsy tazanao. Ry ambany ry! Aiza? Io e, io akaikin'ny lohasaha io. Hotry? Io ny azy io. Toa mihataka be izy izany fa tsy mba nitambatra tety e! Izany dia efa nanamarika fa nanily tena tao anatin'ny maro izy ry Manitra a! Hay ve e! Tsy mahagaga tokoa raha izany. Ah, mbola misy tianao hazavaina ve? Farany ary e! Inona no mety nahafaty ny vadiny sa mbola any fa nisaraka? Hay tokoa moa mbola tsy niteny momba an'izany anao aho e! Ee. Eny e, raha ny marina fantatra ry Manitra dia tsy nanana vady Dadavelo fa Momba an'io safira lazainao io mistery e. Dia sanatria ve ka zanak'olona hafa nangalarina tany koa io? Nangalarina ahoana moa e? Tahaka ahy re a! Mahatsikaiky ahy ny teninao. Nefa raha zohiana ny tena hoe tantara marina dia mety mitombina tokoa ny voalazanao a! Mbola raharaha maningotra azy daholo izany ry Dera a! Hivoaka ho azy ny marina e! Minoa ianao fa vitanao io raharaha io ary hiaiky ny heloka vitany izy. Enga anie. Misaotra anao aho fa hitako maso ankehitriny ireo lovako ireo. Izao anio izao no hanatonako ny Bedidy ireo fananantany hakako ny mety ilaiko rehetra. Ah, avy eo aho any amin'ny tribonaly mba hametraka fitarainana. Mety mihitsy izany ry Manitra a! Izay mihitsy atao. Efa azoko daholo ireo karazana taratasy mety ilaiko rehetra amin'ity raharaha kasaiko ity. Soa fa teo Dera nitarika sy nanolotra torohevitra hatrany ary nanampy ara-pitaovana koa. Tena misaotra anao aho ry Dera tamin'ny fanampianao ahy fa raha tsy ianao, mety ho sahirana ihany aho. Fantatro tsara ny fitiavanao ireo lova ireo matoa sahy nanao vivery ny ainao ianao ry Manitra a. Saingy ny indro keliny anefa dia. Dia ahoana? Mino aho fa sahirana ara-bola ianao e! Indrindra amin'ny fifandraisana na ohatra hoe amin'ny serasera e! Te hanampy anao foana aho ary hatramin'ny farany fa tsy hoe hanao soa tapany akory. Eny e, marina ny anao. Nefa tsy maninona e. Efa be ange ny vitanao tamiko e! Aa ka, efa nomaniko anao ireto zavatra kely ireto fa tsy misy mbola ho sahiranina akory e. Ah, ty, ty re raiso e. Ohatry. Ireto an, misy vola. Ary ity kosa misy finday mba hifandraisanao amiko sy ireo olom-panjakana hiandraikitra an'ity raharaha ity. Kely ireto a, tena kely nefa raha misy mbola ilainao hafa aza misalasala miresaka. Dera, sao dia tsy mety e? Aa, raiso moa e. Aiza ny fomba ahafahako mamaly izao vitanao izao? Aa, angaha mila valiana ireny e? Na izany aza koa. Omeko anao ireny satria tena hanampy anao betsaka. Ka na ity zavatra lazainao fa fifandraisana ity angaha haiko akory ny mampiasa azy nefa e! Ee, atoroko anao re fa tsotra kely e! Fa zao aloha e! Ahoana izay? Za mahita hoe tsy tsara ny hiverenanao any amin'i Dadavelo intsony aloha fa nieritreritra aho hoe hijerena trano manokana ianao mandra-pilamin'izao raharaha izao. Dadavelo rahateo mety ho sahy handatsaka ny ainao mihitsy noho ny hatezerany a! Eny ary e! Dia misaotra anao hatrany re a! Raha ny vitanao ve moa tsy efa mihoatra ny mety e! Aa, tsy misy isaorana re ry Manitra a! Dia lasa ato izay ny andron'ny fametrahana. Napetrako ho fandaharan'asako anio indray aloha ny hanontany ny akony raha efa misy rariny mangirana amin'ny fitarainana izay natolotro. Soa aloha fa i Dera mba nanampy ahy ara-bola. Fa na izany aza mivezivezena mandany vola e! Noho ny lalana atao hoe lavitra akaiky e! Ah! Lehilahy iray miakanjo volondavenona no somary nitsirika. Namoaka ny lohany nampandroso raha nahatazana ahy. Eh, mandroso ianao madama a. Eny tompoko, misaotra. Eh, ny atao anao izay? Ah, za re nametraka fitarainana taminareo momba ny lovako izay navela ho ahy. Roa andro izay ary tonga any tany vaovao aho. Ah, amin'ny anaran'iza moa? Veromanitra Idealy. Eh, vetivety ary aloha azafady e. Eny tompoko. Afaka omaly izy ity hoy ianao no napetraka tato aminay? Eny tompoko. Eh, manatona aty ange ianao azafady indrindra ramatoa kely e. Ay. Eh, izao an. Eny tompoko. Efa voamarinay fa manana ny antontan-taratasy rehetra mahafeno ny fepetra ianao ka hono hoa. Ahoana kay izay? Eh, fantatrao izany ity olona eto izay ambara hoe nisoloky lova ity? Ah, fantatro ary hitako koa ny misy azy ka. Tsy dia lavitra eto mantsy no nipetrahanay. Ay. Ie. Miomàna ary ianao dia mba miandry kely eo ivelany eo a. Hisolo tenanay ho any ka ianao no hitarika azy. Ka. Misy olana angaha? Mbola misalasala be ianao izany a? Tsy misy ka. Eny ary e. Midobodoboka be izany foko izany. Teren'ny tahotra angaha fa misy tsy mampahazo aina ahy. Iny eny tamin'ny le lehilahy iray sy tovolahy iray hafa miaraka aminy. Tamin'ny mivoaka manatona ahy. Ndao ary tsika ramatoa kely manitra. Oay, variana be aho. Andao ary e! Ato no misy azy tompoko. Ay, miandry kely eto aloha ianao azafady fa aleo izay no ao e. Eny tompoko. Ah, mandrosoa ianareo tompoko. Ahoana ny anareo izay kay azafady? Hanadihady anao izay ka manantena valiny marina an. Aoka tsy hanafina na handainga ianao. Momba ny inona tompoko no tianareo ho fantatra? Ary hono hoa e, mba iza moa nareo e? Andraso e! Mandroso ianao ramatoa kely veromanitra a! Manitra? Fa, fa taiza ianao anaka no izao vao. Ahoanao inona moa izay tany nalehako tany e? Hiram-panjakana izao no manoloana anao ireo ka mahaiza manaja tena. Izay indrindra. Ela izany fa fanontaniana napetraka aminao dia hoe nahoana no naka tsy ara-drariny tsy anao ianao? Nahoana no tsy mamaly ny fanontaniako ianao e? Mahantra loatra aho e. Mahantra? Mahantra dia mangalatra? Tsy mba nahazo lova anefa ny iray tampo amiko nomena izany. Tsy nisy anjara lova mba ho ahy e. Noho ny ditranao ka! Manitra, tsy marina izany. Mbola mandà ihany? Hum! Inona ary ny antony namonoanao ny raiko sy ny reniko? Azafady e! Azafady aloha madama kely manapaka anao e! Zahay izao no manontany azy. Miala tsiny tompoko. Anjaranay no manontany fa oka ho tony ianao a! Arakaraka ny itsoranao ny marina nafeninao ihany ange no hampihena na hiaretanao sazy mavesatra e! Valio izany fanontaniana napetrako teo. Aoka anefa ny marina ihany sao hifanrebireby eto tsika a! Mifona tompoko fa toa tia tena tokoa aho ka sahako ny nanao izay fomba sy tetikady hanjonoana an'i Manitra izay toy ny zanako. Mitodika aminao aloha Ramatoa Kelimanitra. Eny tompoko. Mpifaninona moa ianao sy ity olona manatrika antsika eto ity raha tsy mahadiso? Azoko valiana tokoa ka. Araka ny tantara henoko tamin'ilay lehiben'ny tanàna eto dia izy no dadatoako. Saingy toa tsy mba izany akory no nambarany ahy hatramin'izay fa hoe zanany. Soa fa teo ingahy Mera ka nahalalako ny marina. Monsieur Dera io lazainao io? Eny tompoko. Izy indrindra. Dera? Mangina nareo fa tsy nareo akory nanontaniako izao e! I Monsieur Dera tompoko no nilaza ny marina tamiko raha sendra nifanojo izahay andro vitsivitsy lasa izay. Izy koa no nanampy ahy hanao ny dingana mba tsy hanaiky tsindry aloka tahaka ny nataon'i Dadavelo mianaka ahy. Io tovovavy io ny Safira, niray tetika taminy. Aa! Tsy marina izany e! Mandainga io! Ee, mazava izay. Koa satria moa ady lova no ifanaovantsika eto dia Atoa tenerana tsara mialohan'ny hamoahana ny didy ianao Ramatoa Kelimanitra a! Efa niaiky fa diso sy nanao tsindro lava anao ireo nametrahanao fitarainana ka moa ve hanolotra ampahana ho azy ianao amin'izany lova izany sa hitazona azy irery ho anao? Mitazona azy irery ho ahy tompoko satria ahy ireo. Fananan'ny raiko sy reniko ireo fa tsy azy. Ka tsy misy na bitika tokony homeko azy akory. Eny ary e. Ho raketina izany teninao izany ary arahanao sy ny tompony avy eo a. Ay. Vita ny fakana am-bavany fa tsy maintsy hiakatra tribonaly anefa ity raharaha ity fa tsy vita eto akory a. Eny tompoko. Manitra a! Inona e? Tsy maninona fa aleo ary handefitra e! Fa iangaviako a! Aza ariana i Safira sy ny momba azy. Za no diso fa izy tsy manan-tsiny. Hay tsapanao ihany fa mila fisainana ny fiainana? Safira ange teo ambanin'ny baikonao e! Sao dia tsy tsaroanao ary? Ary inona no anarianao azy rehefa voa amin'ny ataonao ianao ka? Satria tsy zanako Safira. Tsy zanakao? Zaza nitinaizako Safira fa tsy naterako e. Humm! Raharaha hafa koa izay. Adina hiandry anao izany amin'ny fotoana manaraka fa aty aloha resaka hafa mihitsy a. Ka zao no ampiantsoiko anao ry Dadavelo a. Eny anaka. Noho ny soa mba tsapako taminao ihany satria nitaiza ahy ianao na dia tamim-pitaka aza dia indro atolotro. Omeko anao ny trano sy ny tany eo amin'io ipetrahanao hatrizay io e. Manitra. Izany ve? Ie. Misaotra Manitra. Hitako fa manam-pahendrena raha ianao. Mahay mamela izay meloka taminao. Fa zao an! Eny anaka. Aza maika fa ny famindrana izany ho amin'ny anaranao tsy mora. Vonona anaka. Izaho miaraka amin'i Safira ihany izany no ho ao e. Dia ho aiza ianao ka? Esy! Tsy raharahanao ny hisy ahy e! Rehefa mba nisy nangoraka nareo dia mba mahaiza misaotra e! Eny e, tena misaotra aho. Nanao ny tenako hahavita tena tokoa aho ka tsy mba nitsinjo ny hianjerana. Zao le nahilikiliky ty no lasa toa mamaly soa. Tsara rehefa tonga saina e! Tandremo ny amin'ny sisa. Toa mbola masiaka foana hoa ianao fa mbola misy alahelonao amiko angaha e? Aa, tsy misy fa mahazo miala ianao raha tsy misy ilanao ahy intsony. Dia lazao Safira. Aza manahy ianao fa dia ataoko tonga aminy tokoa izao resaka izao e. Izay fa mandra-pihaona e. Eny ary e. Ary taiza ianao ry dada no lasa miala mandry maraina nefa tsy mba milaza izay alehanao akory? Eh, be ny manahirana anaka. Ianareo teo moa mbola tanaty torimaso lalina ko! Fa inona anefa no dia hoe mampasiaka anao amin'ny tsy naha teo ahy e? Tena misy an! Za rery ve no avelanao ataon'ny trano telomoka ato? Sao mba tsy rariny kosa e! Zao no izy e, mitonia ianao fa ilazako zavatra. Hum, hoe ahoana ry dada? Araka ireny efa renao naborako teo amin'ny fitsarana ireny dia tsy tena zanaka nateraka ianao fa natsangako. Olona sahirana ara-pivelomana ny ray sy reninao ka niangavy ahy mba hitaiza anao. Kanjo taty aoriana dia matin'ny aretina mandringana izy ary nandao tanteraka anao. Niezaka nanabe sy nanao izay hahatafita anao ary naka ny manitra mba ho namanao. Dia noho izany ve izany no nangalaranao an'i Manitra? Nefa aiza izy izao? Ity trano ity sisa no mba fananana navelany ho antsika izao. Eny e, aza atao manova izay efa niarahana teto izany Safira. Ka ho aiza koa moa nefa aho e? Tsy ray tsy reny, tsy vady koa. Hanarina an'izany lesoka be izany isika mianaka e! Efa nanenenako ny lasa e! Sao dia efa tara loatra e! Tsy mbola tara fa vonona aho a! Mbola hamiratra ianao fa za moa efa hazo amoron-tevana ihany koa e! Eny ary ko! Za angaha manan-tsafidy intsony moa? Mifona amin'i Dada koa aho raha nasiaka sy namalivaly foana hatrizay. Ianao izao no efa raiko. E Sophie, inko izany Dada tiako izany an! Misaotra anaka. Mamela anao aho. Ataovy lesona ny lasa mba hanatsara ny ho avy. Niova sy niarina tokoa ilay fiainanay tanaty haizina na dia efa saika nadifotra aza. Indray andro izay dia tonga vao maraina tao an-tranonay Manitra nilaza fa efa afaka miaina sy mipetraka anaty tranony tsy misy arakaraka izay. Ary nanolotra ny tany koa narahan'ny taratasy efa nomaniny tany aminy. Soa ihany fa mba tsara fanahy aloha Manitra e! Afaka namboly sy niompy tsara izahay fa mba nanana tahiry efa ela tao ry Dadavelo sy Rondraiko. Ekeko fa sarotra ny mamela heloka nefa adidy masina io. Nanentanan'i Jesoa Kristy ka tsy maintsy iainana. Milamina ny fiainako. Nihiratra ho ahy ny hazavana. Bera koa nilaza fa tia ahy ka nekeko ny fitiavany mba ho valim-pitia azy tamin'ny nataony tamiko. Mivady izay rehefa samy mifampizaha toetra naharitra teny. Olona nanasoa ahy izy ka mendrika ho valiana ny fitiavana. Tafita ihany lah ilay zaza nangalarina. Mbs Radio nanolotra ho anao. Zaza nangalarina. Nosoratan'i Ranja Hermayam na Herinarindra Eric. Novelomin'i Tapa-pirohana, Delorme, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Aina, Saholy ary Tolotriniavo. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika, Njaka Randria. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-pirohana.